Ao anatin'ity vidéo androany ity tsika dia handoro vatana kely. Ny vava, vavony, ary ihany koa ny vody. Azo miteniteny foana. Ie, ny vody. Eny tompoko, satria androany tsika dia hanandrana Buldak. Mareko ity am-piandohany fa za mbola tsy nihinana Buldak zany mihitsy teo amin'ny fiainako, juste pour le plaisir de vos yeux, satria nahatratra 500 abonnés koa tsika any amin'ny YouTube, ka dia tena hoe félicitations les abonnés. Isaorako nareo satria mahatsara hoe soutenu amin'ny zavatra rehetra ataoko, ary rariko mba ho tonga hatrany amin'ny 1 million d'abonnés antsika sur Facebook sy ny YouTube. Ka raha ohatra ka ianao ka mbola tsy abonné à chaîne YouTube Alex Nirina sy ny page Facebook Alex Nirina, dia manasa anao hanao an'izany ao. Ka ny zavatra ho ataontsika voalohany ary dia andeha andro an'ity. Za aloha zany dia tena hihinana pipi sy kakako androany. Mahafiana ry zalahy ty créateur de contenu ty. Bon, andeha andro an'ity za dia miverina eo avy eo. Za mihitsy koa ny sampona ry zalahy e. Mandritra zako ny teny ela be teto dia nieritreritra hoe efa mangotraka le rano, ka adiniko ny nametaka an'le fil. Fa le Buldak koa zany dia tena tsisy hoe saosy ohatran'le paty sasany reny fa tonga dia sakay a. Mandra-piandra le paty masaka dia hiteny kely fotsiny amin'ny abonné aho hoe izy kilalao atao eto amin'ny page Alex Nirina rehefa mahatratra 100K d'abonné amin'ny page. Raha ohatra ka te hilalao ianao dia zavatra tokony ataonao aloha voalohany indrindra dia mis'abonne amin'ny page, partage an'ity vidéo ity, atao public mazava ho azy. Identifier ao anaty commentaire ao koa ny namanao sao liana hilalao hiaraka amintsika eto amin'ny pejy. Tsy ho hainareo koa hoe na hoe tsy mampilololoviko nareo fa to dia hoe omeko cadeau fotsiny satria abonné. Ka noho izay avao foana ny pejy. Satria moa zany vaut mieux être préparé, dia nanomana carafe d'eau ataoko eto akaiky eto. Dia rehefa mijery an'ity vidéo ity lesana, efa haiko fa izy tena efa maninona indray rano no sotroiko, nga tsy mahatakatra ronono na jus. Ampatsahiviko kely alesa fotsiny hoe mikotrana amin'izao dia tsy afaka mihinana zavatra sucré na matsiro be koa. Za ary après an'ity vidéo ity mety hitabataba be zao mikotrako any hoany hoe: "Ô tena lesy lahy very 2 kilos dia maninona ialahy mihinana paty sahady a?" Sy le ie very 2 kilos bandy. Dia toy izao amizay ary fikarakarana an'le paty. Ampiana rotsaka ato, avy eo asiana reto saosy na sakay reto. Y'a que de piment, mon frère. Ho azy tsy mahazaka sakay moa zany dia efa miteny hoe ty am-piandohany aza manandrakandrana ohatranay a. Za tamin'izahako vao 5 taona dia nihinana sakay tsy lany dimy lahy. Eny anton'izay moa zany dia dadanay mpihinana sakay, dia satria zaza dala moa zany dia hita teo ambony latabatra ilay izy dia raisina averina fampomboa dia may dia efa voafila le paty dia androtsaka an'le sakay amizay ary tsika. Ty aloha ny alevako voalohany, tsy haiko ahoana nanaovalisany an'ny endesany fa bon ny anaty ao anay io zay tiako io e. D'accord, je sais pas ce que c'est fa ohatrany, attends, je vous montre, les gars. Ohatrany hoe ravina gony zany le izy moral jerena. Androtsaka an'ity amizay ary tsika e. Jesosy Zanahary, averiko foana ihany a oay le ty ato dia maintimainty be saosin'le izy mivoaka vary. Veriko ihany a, raha ohatra ka tsy mahazaka sakay a dia aza manao an'ity ry zalahy na dia hoe challenge aza. Androany aho mba manandrana an'ity aho fa mahita le olona nanao an'le concept na vidéo reny dia zay andeha mba hanao koa za rangahy. Hatreto aho mbola tsy nisy fotoana hoe ka hoe mainy sakay zany, fa hanandrana an'ity za androany hoe hatsapako hoe tena mamay tokoa ve le izy. Zany eo ihany fa aleo aloha asiana rano ihany ato vonona na dia zany aza. Anafangaro an'le izy dia avy eo manandrana an'le izy eo masolesany anakaiky eny amin'ny caméra iny avy eo. C'est chaud, mon ref, c'est chaud. Menamena be le izy na efa afangaro ary le. Za sady fa ho eny amin'ny lesiny amizay hampiseho an'le lesiny an'le izy. Dia toy izao ny lokony ato ry zalahy. Iza avy efa nihinana Buldak dia nazaka masiaka? Mba teneno anao anaty commentaire ao anie zay azafady. Eny ary ry zalahy, eto moa zany ny verdict hoe tena mazaka sakay marina ve Alex Nirina sa tsy mazaka. Ouh! Ohatran'ny tsy mampiotsina. Tsy mampiotsina anazy zany. A few moments later. Ok, mihinana le izy, mihinana ihany izy fa mbola zakako loatra eto. Fa raha ohatra ka hoe laniko hatramin'ny farany ve ty, mety ho zakako ve ny ambay amin'ny vavako? Zay le fanontaniana mipetraka. Mbola tsy lany, mbola tsy lany. Somary nataoko nanakaiky teto ny caméra mba hahitana isan'ny fanentenako mandra-palany ity zavatra ity. Ny défi antsika androany moa zany, satria hoe 500 abonnés sur YouTube dia andany an'ity zavatra masiaka be ty hatramin'ny roniny io a. Ok. Kay lesy, masiaka noho ny raha fotsiny lesy ty. Fa maninona marina hoe vehivavy, na hoe chocolat izy na hoe chocolat blanc, de raha fotsy foana ny fiantso azy? Fa maninona raha mba atao hoe raha mainty? Zafady. Bon, tsy hoe raciste fa mba humour fotsiny ihany iny. Donc tohizantsika ny tena anton'ity vidéo ty. Hisotro rano rangahy. Tena hisotro rano. Ah! Mitohy ihany, mitohy ihany rahalahy. Attendez les gars. Asehoko an'le lesy nefa tena menamena be le zavatra hohaniko ato e. Io saosy io ta vao nararako teo raha tadidin'ny lesy a, tena hoe maintimainty be mihitsy. Zao izy zao efa menamena indray. Jereo. Mahasahy lesy raha ohatra ka mihinana an'ity. Fa raha za kosa aloha ny anontanian'ny lesy hoe hanao sipa sa hoe hiverina hihinana an'ity fois quatre ity, dia aleoko mihinana an'ity. Gasy loha tsy ampy tsony mihitsy. Ah. Tsy maninona zany e, zany hoe manasa ny karafo e, za mpanasa vilia eto aminay. Ny zavatra ohatry zao zalahy tsy atao fanao a, mila jerena ihany koa fahasalamana fa tsy hoe isaky ny mihetsika elah na hoe isan'andro elah dia hihinana an'ity zavatra ity. Matavy vetivety elah raha ohatra ka zay ny ataon'lah. Tena mbola tsy laniko izy araka ny hita lesany ao aorianako io a, fa raha ohatra ka hoe tia lesa le concept ana vidéo ohatra zao a, dia teneno ao anaty commentaire ao ihany koa fa hovaliko amin'ny deuxième vidéo indray. Enjana be, mbola tsy lany izy hatramin'izao. Hisotro an'ity rony ity zao ngamba ny tena mamaivay. Le mamaivay teneniko lesiny a, ny anatiko any io ihany a, fa io molotrako io a mamay be mihitsy. Tsy tia mieritreritra ratsy lesiny a, fa ny voan'io any koa zao tena efa hitako eo te hangirifiry be. Ah. Maya mama. Mitandrema ihany izy rehefa mihinana an'izy satria ny anazy zao teo lasa tany amin'ny lalan-drivotra le rany a, dia tena mamaivay be mihitsy a. Menamena be ve za? Mbola tsy lany ihany hatramin'izao e. Tsy maintsy tohizana fa zay ny anton'ity vidéo ity. Tena mena aho zalahy, menamena be aho. Ny anaty koa nefa mamay be daholo. Ah, dia mbola hisotro an'ity rano menamena be ity koa ihany avy eo. Ho an'ny défi manaraka, inona ny zavatra tian'ny lesanao ataontsika? Teneno anaty commentaire ao zany. Ah! Bon zalahy. Hisotro an'ity roniny ity amizay tsika zao. Averiko foana ihany e. Raha ohatra ka tsy mahatanty sakay ianao a, aza manandrana. Alex sy Nirina, mafy tsika ry zalahy, tsy maintsy lany ty androany. Mirakatra amin'ny ranon-deloko ry zalahy alika. Lasa aloha fa zafady a. Na ny any amin'ny oko koa efa menamena mihitsy satria lasa tany amin'ny lalan-drivotra ko le izy teo a. Mitandrema. Kely sisa ry zalahy. Vadika eto aloha eto a. Kely sisa ry zalahy. Lany. Ouais! Aka souffle kely aloha. Tena tsemboka be a, menamena be a. Ngamba ny zavatra tsapako rehetra teo a, dia izay fotsiny. Tsemboka a, mamay a, ny vavako a, ny anatiko a, ny sofiko a, miakatra any amin'ny sofiko izy dia mamay be a. Tsy haiko ny lesany na manana sensation ohatr'izany koa. Eny ary. Eto kamaranana an'ity vidéo ty dia mampatsiahy anao fotsiny aho hoe raha toa ianao any ivelany ka te handefa vola eto Madagasikara, dia afaka mampiasa le code promo ako amin'ny Sendwave hoe Alexou, zay azahoanao 10 € de bonus au premier envoi. 10 € be zao no azonao, ko maninona ary moa raha mampiasa le code promo ako e? Zay ary, fa ny tenako dia manao veloma mandra-pitafa aminareo, dia anaty vidéo manaraka indray tsika mihaona.